resaka fampiavanana no resaka zay fanaovantsika eto androany. Nisy ny dian'ny délégation maventy lehibe ty eto amin'ny firenena zay ny tarihin'ny premier ministre lehiben'ny gouvernement izay hitatsika nisy ny atelier zay nataondreo a ary nysongadina tamin'izany a fampiavanana ny gouverneran'ny faritra boeny a sy ny vepanina na de bidenina zay nameva zay hitatsika angamban'le sary a tsy nisy tsy nahita ary tsy nisy any koa tsy nahay a fa nisyn'izay fampiavanana izay ka eto zany no isariako ny sainy rehetra zany a matoa nisy ny fampiavanana mazava ho azy a misy ady ary raha misy ny ady a de inona ny zavatra nampiady rehefa manady ady zany tsika mijery le intervention rehetra zay nataon'ny députéina zany a de manambara fa misy volavery a amin'ny fomba fitantanany gouvernera tsy amma gouvernera azy any a fa tamin'mbola fonoben'ny tanàna zany a nisy trona volabe deibe nivoaka teo a nresaka 47 milliard plus 4 milliard tafaratato a misy eo ihany koa nresaka 13 milliard ny vidianana fournitura taon'ny fibasombo zay tsy nisy pièce justificatif araka ny vaovao a miendy zany hoe vaovao zany zay a zay tokony hipetraka ampelantanany fitsarany misy mandaza efa natsoiny paky izy a na misy ny fanadiadiana natao a fa izay tokoa zany a mantany mpandalàna mpandalàna fa zavatra magaga sy mahatanantsona zany hoe ampiavana an'izy atsika raha ohatra ka honkafa nanao an'iny a tsy magaga zany raha atao gouvernementa izy iny a tsy magaga ihany koa satria mahafifehezan'ny vatana fa tia entre ny solombavam-bahoaka sy ny gouverner ny fiavanana ilaina ny fiavanana tsara fa kosa ampiavana ny manao tsara sy ny manao ratsy a zaha aloha tsy mahita hoe tokony izy tombony fanaovana an'izay fa tokony zavatra hisy a dia fanasaziana fanesorana ny olona navitany ratsy ny antony de tsotra ireo olom-panjakana ambony rehetrarehetra zany a dia karamena ambony misy tombontsoa maro isan-karazana ary tsy tokony isy varana intsony a ny andiangalana volam-bahoaka zay zavatra zay zany a tsy tolérable zany a amin'ny tany a firenena tandalàna firenena tsara tantana fa magaga moa zavatra ambanimasonao premier ministre dia vitanao no mampiavana ny ratsy a sy ny tsara anao tokony amin'iray fanapaha-kevitra anana ny ratsy a mba ananana tsara hampandroso ny firenena raha iresaky ny mahajanga manokana atsika mahita fa ratsy ny insécurité ny tsisy fampitaovana zany reo mpitany firaminana lalana ratsy tsy fantatra ny fond d'entretien routière routier zany a miasa sa tsy miasa misy sa tsy misy a ny jiro tsy mazava ny eto an-tampitanàna ary tsy resany antsony a ny aizina eny anivon'ny fokotany rehetra eny ny fotodavitrasa makasika nresaka fampidirana rano fisotro madio a tsy misy tsy ampy mbola misy a vahoaka maro a misotro rano maloto de gaga ve isika rehetrarehetra fa inona mahatonga an'izay tsy manam-bola ve ny fanjakana ny faritra ve tsy manana budget ny commune ve tsy manana budget rehefa atao bankitokana de ka izy zany misy mangalatra ao misy manodikodina ao misy manao mpimamba ao ireo zany no tokony asaziana satria mpambotry firenena izay mahatonga le fijaliana zany no apapana ary mihamavesatra eto amin'ny tany sy ny firenena ka izany tsy tokony ametrahana sentiment indrindraindrindra koa tsika vahoaka koa tokony sarotiny fa volantsika nge no tantaniny eto e fa tsy fitadiavam-bola ny mpitondra manokana na lovany fa volam-panjakana volam-bahoaka tokony atao tsara tantana rehefa mahita antsika fa misy zavatra mitanila ao misy zavatra tsy mety ao tokony sarotiny tsika indrindra fa isika mahalala rehetra mpanao facebook zay afaka mitondra fanadiadiana afaka manapa-kevitra afaka mametraka tsikerina tokony hitaky tsika hoe tsy mety zao a
rehefa tsy mety zao tokony esorina ray anina fa tsy mavita ny ray tro ka zay zany no isariako ny saitsika rehetreto raha nisy zany disadisa io a mazava ho azy a fa nysolovavamoakatsika moa zany a devitenina efa nanaony zay vitany efa be dehibe ireo conseiller nikatra eo koa marobe tanàna rehetrarehetra vo conseiller ny amin'izao fotoana zao migatra noho ny fanodikodinana volam-bahoaka izany a dia modely tsara zany aza dinoina fa izany a tokony tsy ampimenimenina antsika zany tsy tokony anome tsinytsika fitorapanjakana hoe fananinina ny anay ty amin'ny faritra ihany a no ampiaranareo io fa tokony ataonareo koa ny Antananarivo na tokony ataonareo koa ny amin'ny faritra hafa mazava ho azy moa amin'izao fotoana zao fa mbola faritra vitsivitsy eto Madagasikara misy ampaky fa irariana ny parikany manerana Madagasikara avy anao hiasa malalaka reo ary ny fanjakana raha teo a manaja ny séparation du pouvoir avy anao ny fitsarana hanao ny asany na be tanàna rehetrarehetra mikala rehefa mankanatra reo mankanatra fa aza arovanareo ary aza metrahana sentiment mihitsy fa zao no mampahory antsika vahoakany ka eto zany ampodiko ndraika mankasika ny zavatra misy amin'izao tsika rehefa fanjakana manao zavatra misy zao mpanefoefo a any Antananarivo a raha tsy teny anarany tsika mbola rajonatsy izy tsy malala migadra amin'izao dia maro ny olona malahelo maro ny olona miteny hoe io ihany fa mahatonga antsika gasy tsy manoso ory avamanana mba haitsika moa tanoany natonga azy mpanefoefo nandova ve izy nanana asa fantatra antsika izy fa manana société samy manana vola hoentiny asa fa nisy zavatra bebebe tsy fanarandalàna hitatsika reny nisy ny resaka infraction douanière nisy ny resaka ireo trafika irisika maro karazana maro karazana ireny zavatra reny hoe rehefa fanjakana no mandray fanapa-kevitra dia raisintsika hoe resaka politika tsy resaka politika zay rehefa mijerytsika zany nisy fioara-pefitao ka tsy tokony anana sentiment tsika au contraire ara tokony hitaka averiny daholo reo zavatra nakarariny alena fanjakana ray zay ary faharoa dia zao tena zava-dehibe tsy hoanymbola rajona irery any nometrika mpiarana ny lalàna io fa nano fitondrana zao le be dehibe koa ny mpangaratra be dehibe koa ny manao mpimandy be dehibe ny manao détournement fond a hitatsika misy ny resaka ny gouverneur antsika fa anaty zany vola mandehana 64 milliard angamba no efa miparitaka amin'ny réseau sociaux ankoatran'izay tsy haitsika misy ireo olona be dehibe agnatin'ny fitondrana ty tokony mandalo fanadiantina mandalo fitsarana izay no zavatra ilaitsika mba hananatsika antoka fa misy fanadiovana eto amin'ny firenena ho andreo olona mpamotry firenena ilaina zany a antoka isiany filaminana eto amin'ny firenena antoka isiany fampandrosoana eto amin'ny tasy ny fanjakana inona ny manakana antsika raha misy migadra ve zao amin'ny fitondrana zao arapa tsara zay no ilaintsika zay no resulta ilaintsika mba mipitraka tsara ny mpitondra miasa tsara ny mpitondra haitambokatra zay rehefa aveo fa tsy any fitondrana manaraka mitsara nyle olona teo aloha amin'izao a tokony fampiarana ny fitsarana ary tsy tokony arovana an'izany izy na hoe io zanaka anay io zanaka atsika non rehefa vandana dekara zay ary tsy tokony arovana zao ny zava-misy amin'izao fantrana iainantsika rehetra iza ny manao an'io tsy maintsy ny mpitondra no mampaholo vahoaka fa tsy ny vahoaka no mampaholo mpitondra satria manana latsakemoka io vahoaka io misy vola rotsaka ki arotsaka io vahoaka io a ho an'ny caisse-ny fitondram-panjakana caisse d'état hitatsika zany fa ny part de responsabilité avy amin'ny mpitondra zany aloha rasantsika vahoaka ka izay zany a tsy ho anavaiko ny resaka fa zavatra zay lazaiko eto a dia fanaraka ny fampiavanana zay natao a ho an'olombitsy ho an'ny ratsy sy ny tsara fa ny fampiavanan'ny pirenena no anrasanay aminareo satria isika rehetrarehetra concernen zany ny eto tsy firenena ho an'ny TGV any na ho an'ny orage any no misy zao fa hoan'ny malagasy rehetra misy ny tsy fifankazahoana amin'ny samy parapolitika misy ny tsy fifankazahoana amin'ny samy mpitondra hitatsika efa mia mahazo vana amin'izao fotoana zao a ka tsara zay no tokony iverenana le matao premier ministre fa tsy ande iverina amin'olona roa tsika zay miany a tsy fifankahazo a noho ny resaka halatra ny anankiray mba mitaky a isika koa no miaro mampiavana ka izay no anomezako tsineto amin'ny fahitako azy mety ho diso a arengany ho diso a
fa ampa tsy prioritena fampiavanana olona mpanaratra sy ny olona izay mitaky ny fanarinana. Izay zany mahakasika an'io. Manarakaraka an'izay a, afaka ho antsika mpanao Facebook. Tokony asaintsika hamoaka hevitra fa ilaina ny hevitra avy amintsika tia ahafahantsika manatsara ny firenentsika. Izay efa tsy misy amin'izao fotoana izao, na manao ny Ambaravalomana, na manao ny Orange, dia ireo hevitranao ihany no efa manapadika. Nefa rehefa jerenao ny resultat, mbola maharitra ihany isika amin'izao. Na ny mpanara-diary, na ny mpanara-diako, mitovy. Ka izay zany tokony mba ampisaisainantsika hoe tsy tokony hanoana olona antsika fa hanoana hevitra. Izay fanoanantsika hevitra izay zany no ahafahantsika miaina ao anatin'ny fahalalàna. Ary fahatsika koa zany miandry a ireo zavatra rehetrarehetra izay atao ny tontolantsika. Raha nampanantena zao ty fitoranana ty a, ireo zavatra rehetra nampanantenay ny anjarantsika amin'izay koa mamilavina hoe fily amin'ireo zavatra nampanantenay moa tanteraka. Ary amin'ireo tanteraka reo a, inona no mba mahaolana amintsika mivantana, izay no zavatra tadiavintsika, izay no zavatra andrasantsika. Fa aza variana hoe tsy mifankahazo ireo mitondra, dia isika rehetrarehetra koa tsy mifankahazo eo. Fa mijerintsika inona ny hevitra tokony engana, tokony ho toanana, fa izay ihany no mahatonga antsika olona malalaka, olona mahalala ary firenena mahay ny lalana tokony aleny. Fa zao tsika sady tsy an-tany tsy am-parafara ary tena very lalaka aleha tanteraka. Ko raha ho antsika rehetra zany a manana hevitra, tokony hamoaka hevitra antsika ary tokony hifanampy a, hifanohana amin'ny zavatra tsara. Amaranako azy dia zao, rehefa hiaro any, rehefa hamoana ihany hitsangana anoana, dia aleoa miaro ny olona manao ny mety. Rehefa mety ny ataon'olona anankiray a, mendrika toanana izy, mendrika ampiana izy ary mendrika arovana. Fa aza miaro ny mpanao ratsy zany. Ny mpanao ratsy a tsy mendrika voninahitra, ny mpanao ratsy a tsy mendrim-piderana, fa aoka antsika hitsangana, ahafahamarinana hatrany hatrany.